Anio alatsinainy 7 ny volana septambra taona 2024. Ho reto isika mianakavy tokolasy tokovavy iara iombava amin'izao fankalazana ny faha-20 taona joroan'ny polisy-pirenena malagasy izao. Iara hitsangana ary isika hanao ny rafidirana andeha iseho amin'ny lohan'Andriamanitra. Hitantsika amin'ny taratasy kely. Vavaka fiderana sy fisaorana azy tombo noho ny fahatratrarana izao fa-20 taona ny polisy-pirenena malagasy izao. Dia faly miarabanareo ary tratran'ny titsingery taona hankalazay androany sy rahapiso idy.
Aokan'olona rehetra samy hanaiky ny manam-pahefana satria tsy misy fahefana tsy avy amin'Andriamanitra fa voatendriny avokoa izay misy rehetra. Koa izay manohitra ny fahefana dia manohitra ny fandehanan'Andriamanitra ary izay manohitra dia mihatsy fanameloana ny tenany. Tsy mba ny asa tsara no atahorana ny mpifety fa ny ratsy atao ihany koa. Ka raha tsy te hatahotra ny mpifety ianao dia tsara no atao fa hahazo derano ianao satria alefan'Andriamanitra amin'ny fahasoavana anao izy. Fa raha ny ratsy kosa no ataonao dia matahory satria tsy entiny foana ny zavatra fa entiny hiteritra sy hamaky izay manao ratsy amin'ny mahalefitr'Andriamanitra azy. Koa ilaina ny manaiky tsy noho ny fahatezerana ihany fa noho ny hitsi-kokoa. Noho izany ihany koa no azaovanareo kely fampanao raharan'Andriamanitra ny mpifety milozoka amin'izay raharana ho ataovy amin'izy rehetra izay tokony handoava-kevitra faditserana tahotra ho amin'izay tokony hatahorana ary haja ho amin'izay tokony ho hajay. Izany ary ny teny tompoko. Iaina izay mahazanak'Andriamanitra batemy sy batisa no raisika izay isika mianakavy dia rahasoanareo azy. Lavitra ny lalana hiditra amin'ny 480 taona manaraka indray tsika zany zao 520 amin'ny heritan toy makany fa izao ity fankalazana atrehitsika androany sy raha-pisotia aoka hanovozatsika hery hangatanana amin'Andriamanitra mba ahaizatsika mikia sy manompo ny vahoaka marina tokoa eto amin'ity tanàna izay nametrahantsika ity araky ny voalazan'i Jeremia vakina tamintsika teo hoe Andriamanitra no mitantana sy miaro izay rehetra vonona ny hanompo ny vahoakany. Fa rehefa tavaoko amin'ny fiainana isika mianakavy any dia matahoran'Andriamanitra. Isika zany zao zava-dehibe zao taonareo zao. Efa marika fatahoran'Andriamanitra zao taonareo zao. Matahoran'Andriamanitra. Tanjona Matio amin'ny toko 5. Ary noho nahita ny vahoaka i Jesoa dia niakatra teo an-tendrombohitra ary rehefa tapapetraka izy dia nanatona azy ny mpianany ka nilovavy izy nampianatra azy nanao hoe sambatra ny mantra-panahy fa azy ny fanjakan'ny lanitra, sambatra ny malemy fanahy fa izy no handova ny fiainana mandrakizay, sambatra ny mitomany fa alana alahelo izy, sambatra izay nona sy mangetaheta noho ny fahamarinan'Andriamanitra fa ho afa-pahasambarana izy, sambatra ny mamindra fo fa hamondrana fo izy, sambatra ny madio fo fa hitan'Andriamanitra izy, sambatra ny mpampiavana fa hatsoina hoe zanak'Andriamanitra izy, sambatra ny miaritra fanenjena noho ny rariny fa azy ireo ny fanjakan'ny lanitra, sambatra ianareo raha tevatevarina sy enjena ary ampangana lainga noho ny amiko fa lehibe ny valosoa miandry anareo any an-danitra. Izany ary ka mikalazantsika ny teny Tompo.
Shawshai. Asakan siandakan saya apian faswafanau. Ikalia tukianasi haingara na samnai ameta ka filamina na yetu amfirenena. Wana nesa ka fa surusuruan ran si fiatana na irinai wanul belmo.
filaminana ny polisy-pirenena isaotra atsika mianakavy atao hoe mpiara-miasa moa zany a piraitapo ihany koa tonga miombona miaraka aminay amin'ny zao fankalazana ny anniversaire polisy-pirenena izao ka asaina mpitiavana sy ampanajana ianao Andriamatoa commissaire divisionnaire de police mandeha manana herinirino taleparitry ny filaminam-bahoaka atao amin'ny faritra Morimania misolo tena ny betsaka andray ny fitenenana. Misaotra betsaka nanome ny fitenenana. Omako manana ny fisaorana an'Andriamanitra. Lagnitsiny moa ny arifenitra fa atam-piangonana moa isika zany dia raha sisina angamba raha anao no tononona voalohany Révérend Père, Andriamatoa Révérend Père, Andriamatoa gouverneur ny faritra Morimania, Ramatoa préfet ny Ambositra, ianareo lehibe ny mpitandro filaminana namana, ianareo taleparitra eto anatin'ny faritra Morimania. Sy adino koa ianareo polisy-pirenena miara-miasa sy ianareo mpikambana ao amin'ny fivavova, tompoky lahy, tompoky vavy. Voalohany indrindra dia isaorana Andriamanitra nitatana sy nivimbona asika ka natratrara asika ny andro androany. Miala siny randray fitenena fohy manoloana anareo satria ny siny toy ny ady lamina ka siry mahafanina iazara mahafaty ary sy zakany teo aloha ka siry mahafanina ka ombako sy mahazaka ihany koa. Manaraka zany dia razoko voninahitra lehibe ho an'ny tenako ny hafako mitondra teny visivisy ho famotenana amintsika ny tantarany sy ny lalana nolalovany polisy-pirenena malagasy hatrape-andohana ka mandraka ankehitriny ary ny antony fivoriansika androany dia ny fankalazana ny faha 420 taona ny orenan'izany polisy-pirenena izany. Tamin'ny 30 septambra 1997 noteraka ny polisy-pirenena malagasy ary mbola sapandrara na servisy no ny andohany tamin'izany. Teo alohan'izany dia amin'ny andro fanazarana tany zany efa nisy ihany fa sakaizam-botra no niasoana azy. Taty aoriana kely dia nazary direction, avy eo direction générale, teo anivony ministère ny atitany izy. Naharitra zany tena naharitra mataony maro be na direction générale nanazy zany. Niovaova-trany ny anarany nandritra ny vanim-potoana lavalava fa tamin'ny taona 1979 kosa dia nazary ministère anatiny zavaty filaminana anatiny no niasoana azy ka ny contrôleur général de police Zafikely Ferdinand no nitatana izany voalohany. Ankehitriny dia lasa ministère ny filaminam-bahoaka zany ka ny inspecteur général de police Rakotoary Manana Erlala no ministre. Izay ny teo amin'ny sehatra national. Fa taty amin'ny faritra kosa dia mbola commissariat de police tamin'ny andron'ny République voalohany no nisy teto Ambositra. Fa tamin'ny taona 1974 no nazary direction régionale de la sécurité publique na DRSP ka ny contrôleur général de police Razafondravonina Joseph no taleparitra voalohany. Nanomboka tamin'ny volana Aogositra 2021 kosa ka mandraka ankehitriny dia ny commissaire divisionnaire de police Mandiny Manana Erinirina no taleparitra. Tantara fohifohy zay natao faran'izay fohy zany satria raha tantaraisika eto aby zay zany na ho herinandro sy vita.
eto ampamarana dia sy hainay ato anatin'ny fianakaviam-ben'ny polisy-pirenena eto Amoronmania izay soloiko tena etoana ny tsy hitondra ny teny fisaorana sy fakatelemana ho anareo zay nahafohy fotoana tonga nanome voninahitra sy nanofona anay masiaro enikaza sy ny voninahitra izahay tompo ary sy ombotratra ny afalianay notrononareo amafisika etoana fa misokatra mandrakariva ho an'ny rehetra ny varavaran'ny polisy-pirenena ary vonona izahay amin'ny fiaraha-miasa sy hanome fahafapo ho an'ny vahoaka sy mahavaly fitia toa zaza izahay fa Andriamanitra manakare-pahasoavana no angatana androsaky izany fahasoavana izany aminareo tsirairay avy makasitraka tompoko misaotra tompoko lahy makasitraka hatrany tompoko dia sy ombotratra ny afalianay tena defaly raha soata angamba ny afaliana dia tena agny ray tapitrisa kilometra agny ny afalianay zany maro zay ny afalianay zay zany fa misy zavatra kely avy aminay mianakavy tsy mendrika anareo le izy fa ny fonay manotra anazy no mameno azy fa dia nao sy ny ekipa moa zay zany samby mandray zay manandrify akoatran'izay voalaza zay koa zany dia nirakitra koa zany matolotra nay fiangonana mopera misaotra fa iaho moa fohifohy any dia taoko fohy kely ohatran'izay koa ny teny zany makasisa Andriamatoa governoran'ny faritra Amoronmania sy anareo mpiara-miasa amin'ny rehetra ianareo tany paritra izay mandrafitra ny faritra Amoronmania sy vily sy miaramila sy ngiarana manokana amin'izany ny ao amin'ny polisy nasionale izay tompony androandroany ao ianao révérend père izay mitarika izao fotoana izao ianareo fivapova izay tonga eto ihany koa ianareo mpanao gazety rehetra tsy fiditsy havanana isika rehetra izao tompo lasy tompo vavy mombana manana ny fisaorana ny tompo ny amin'ny nazahoantsika izao andro izao nahafahantsika nanatotosa tsaka sy andavana ity fotoam-bavaka ity fa ny miarahaba antsika rehetra ihany koa fa natotava somatsara miaraka manatotosa izao fotoam-bavaka izao manaraka izany dia miarahaba manokana ny polisy nasionale izay nahazo ny faha 420 taonany amin'ity anio ity ataoko hoe fa maro dia maro ny tantara izay hozaraina teo maro ihany koa ny hafatra avy amin'ny ray aman-dreny ara-panahy izay nohavina tampony nandritra ny toroteny mafonja dia mafonja raha olombelona dia efa nahazo ny retirety raha fonctionnaire moa zany ela dia ela ny polisy-pirenena manamarika izany fa nandeha lalana maro dia maro sedra maro dia maro dia raha mahalala fa tsy mora ny andraikitra ary dia tena miatrana tokoa mandritra ny fanatanterahana izany andraikitra sy asa izay sahanana izany fa miarahaba noho izany satria nahitratra izao 420 taona izao ianareo araka ny voalaza teo dia miaro sy manampy ny vahoaka ianareo isan'andro isan'ora isan'minitra eny isan-tsekondy dia raha tsika mahita ny vanim-potoana izay alantsika eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao tsy mora ny miatrika izany mafy izany satria dia miatrika amanaina ianareo mpitandro filaminana rehetra tafiditra ao anatin'izany ny polisy nasionale makasitraka sy makatelina amin'ny ezaka rehetra izay atao satria dia iaraha mahita tokoa izany na andro na alina dia miaro sy manampy ny vahoaka ianareo ao maso tena mpanjakana ny tenanay dia mankahery indrindra hahatotosatsaka ny sy andavana ary horakofany tompony hery mandrakariva mandritra izay fanatanterahana-reo ny adintsy andraikitra izay androany no natokana hahatsiarovana ny faha 420 taona matoky isika fa amin'ny hery taona an'izao dia hahatratra 20 taona ary mandritra ny taona mifanikiky dia hijoro eo mandrakariva ny polisy nasionale koa dia mirary ny soa sy ny tsara
ho anareo rehetra izahay moa dia eo mandrakariva ihany koa tanaka visy havanana amin'izay fiarah-miasa izay mba hisiny izay atao hoe filaminana izay ary rahantsika ho amin'ity tany nositsika ity indrindra moa ny faritra ambony mania dia izay filaminana izay no hanjaka eto amintsika rehetra ho ela velona ny police nationale ho ela velona ny police nationale makasitraka totokola afatsika mifampitory mba hoe miaina zay fitezapana izay dia aza misalasala sika ato amin'ny polisy pirenena malagasy ny manatona sy ny fampiresaka ny fanampia mamakivaky ty taona ity zao ndreo zao dia ataontsika hoe fanokafana ny taona pastoraty engania hisy fotoana isomantsika ndray amin'ny telo-volana faharoa ankoa ny telo-volana fahatelo mba ahafahantsika mba fampiresadresaka mahakasika an'izay hoe finoana sy fiainam-panahy izay dia amin'ny raha so tanteraka anareo azy ny teny fanevantsika moa atao amin'ny aumônerie militaire zone amoron-mania dia hoe iaveno andriamanitry ny tafika iaveno anarana Ozea toko faharoambifolo andimy fahaenina tafika io dika teny malagasy io fa force na hoe hery no voalaza ao ary ny teny hébreu zany hoe iaveno andriamanitry ny hiny iaveno anarana fa ombenimbeny tsika ifampizara n'izay teny zay dia hitatsika ao tena hoe aim-panahy ahafahantsika miaina zany zavatra zany directive pastoral zay henantsika hamakivaky zao taona izao amin'ity efatra ambinipolo taona manaraka ity manomboka androany dia miteviko voalohany tamin'ny telo teo hoe matakora aman-Andriamanitra zany hoe raha mpiona isika amin'ny telo volana faharoa na orin'izao fionatsika zao ry polisy malagasy namana dia zay fatahoran'Andriamanitra zay no horesako aminareo hoe zao tokony ataontsika mila matanjy n'Andriamanitra izy Andriamanitra ihany ny afaratsika namaiza zay indresaka ifanaovana zany hoe directive pastoral ty taon'ity miombana amin'ny diocèse dia hoe fanamasinana ny fianakaviana mifototra amin'ny fatahorana an'Andriamanitra dia misaotra anareo ary amin'ny tolotra zay menareo tombobe ny alany
tasoany tia androandroany sy raha-pisotia nareo tsy hitan'izay fa ny andro maro samihafa dia ngany Andriamanitra hitantana ziarin'ny polisy firenena malagasy amin'ny fanompona ny firenentsika tia mba ho reharehana zany hoe polisy izany ianareo isika efa mifaritra amorona mani dia misaotra anareo ray aman-dreny ara-panjakana izay tonga manosona hitako hoe isika rehetrarehetra avy eo amin'ny gouvernoura isika avy eo amin'ny école ny gendarmerie nationale ianareo avy eo amin'ny groupement atony zandary isika avy eo amin'ny commune isika mianakavy tarihiny inspecteur ny directeur ny oromea isika rehetrarehetra zao enganeo soa tsara isika rehetra ifanerasera amin'ny mpitiavana sy amin'ny filaminana ary nandro fahalemana izay ho tany sy tanànantsika zany dia manasoa antsika rehetra makasitraka tompolahy makapelina tompoko vavy Manatanteraka asakany sy andavany izay baiko pitolomana eo anivon'ny ministère izay zany raha mahasapa isika rehetrarehetra zany tamin'ny taona 2024 dia anisany faritra mena ny ato anatin'ny faritra sika indrindra fambositra dia niara-niezaka isika zasy milaza hoe izay polisy rery any isika atao hoe isika niaraka niezaka niady amin'ny asa jola am'izao fotoana izao 5 zao saritra nilaza hoe faritra fosy na hoe zone blanche fa kosa azo iainana zany hoe izahay dia miezaka atrany manasara ny fomba fiasanay zany na ny fomba fiarahanay amin'ny rehetrarehetra ihany koa satria io dia resaka fiarahamonina sy vitanay rery ny fitandroana ny filaminana sy maintsy miara-miasa zahay amin'ny mpitandro filaminana izay namanay amin'ny resaka amin'ny fokotany amin'ny andro masokokon'olona amin'ny quartier mobile sarotra ny resaka fitandroana filaminana dia ny teninay angamba dia hoe andao isika rehetrarehetra iady amin'ny
asa jiolahy fa sy ho vitanay polisy rery io fa ny mahafinaritra sady mahafaly aloha dia azo iainanay amoromania